Mbola faly miarahaba anao amin ny anaran i Jesosy Tompo aho a, anio alarobia fahatelo ny volana mey 2023. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, anio aho a dia hanambara ny fahitana izay nasehon ny Tompo tamiko a omaly divaraina. Tonga dia zaraiko anio izany a satria izay no tian'ny Fanahy Masina mba hampiomana antsika mba hitandremantsika tompoko. Fa ny afobe a dia tsy mety ho voky. Izany hoe ny fiaina tsy hita any fahaverezana izany. Alohany a hanambarako ilay fahitana nasehon'ny Tompo a dia manasa anao aho a hiara-hivavaka amiko a hangatahantsika ny Fanahin'ny Tompo a hitarika sy hiteny amin'ny alalako. Satria izaho dia fitaovana fotsiny ihany ary mpiasa kely bitika tokoa eo anatrehan'i Jesosy Tompo. Ary hangataka amin'ny Tompo koa isika mba hampisokatra ny masom-panahinao na iza na iza ianao ka ny Tompo anie hampahalala ny zava-miafina izay hampitandremany antsika koa isan'andro isan'andro. Ry havana, hiara-hivavaka isika tompoko. Jesosy Tompo ô, misaotra Anao, midera Anao, mankalaza Anao Jesosy. Jesosy a, misaotra ny amin'izao fotoana izao, tombon'andro mbola nomenao anay Tompo ô! Satria Jesosy a, marobe ny efa tsy tratran'izao fotoana izao intsony, marobe ny efa maty Jesosy a, fa izahay dia mbola nomenao famindram-po Ray ô, ka misaotra Anao Ray. Mangataka aminao Fanahy Masina ô, oka Ianao hampatsiahy ahy tanteraka izay nasehonao tamiko omaly ity varaina. Ary oka Ianao no hiasa amiko, ka ny nofo rehetra dia tsy hanana anjara amin'izao fotoana izao. Ka mitenena Fanahy Masina ô, satria mpiasanao aho, mpiasanao aho Fanahy Masina ô, afahanao miasa, ampiomana, ampifoha ny vahoakanao. Ary mangataka aminao koa Fanahy Masina ô, aoka Ianao ny hampiratra ny masom-panahin'ny olona tsirairay avy, mba hahalalan'izy ireo raha ohatra mandeha amin'ny lalan-diso izy ireo, ka aoka Ianao ny hamerina azy ho eo Aminao, Jesosy Tompo ô. Tompo malala ô, mangataka Aminao koa aho, aoka ny Rànao handrakotra ahy sy ny ankohonako ary ny asanao sy ny olonao tsirairay avy. Ka amin'ny anaranao Jesosy a, no andidiako sy androahako ny asa matin'i satana rehetra, ny zana-tsipìka izay alefany mitady hanafika anay dia adorana amin'ny ranao izany Jesosy, tsy manan-kery tsy manam-pahefana izany, satria ny ranao dia afo mandevona mandany ny fahavalo rehetra, ka potika toy ny lavenona izany, may ny ranao izany Jesosy a, ary atsipy any an-davaky ny farihy afo mandrakizay. Misaotra anao Jesosy a, satria Ianao no manda afo manodidina anay olonao tsirairay avy, ka misandrata Jesosy a, eo anatrehan izao tontolo izao, afeno aho Tompo ô, ao ambany tana maherinao, Tompo malala ô, oka Ianao no hitombo, fa izao kosa dia hihena Jesosy a, tahaka ny tenin'ny mpanomponao Jaona mpanao batisa, misaotra Jesosy a, dera ho Anao rery ihany, hatramin'ny taloha indrindra sy ankehitriny ary ho mandrakizay doria. Amen. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, araka ny teny nolazaiko tery am-piandohana, dia omaly divaraina dia nampiseho fahitana ahy ny Tompo. Tamin'ny telo sasany maraina tany ho any, na mihoatra an'izany, tao aorianan'izahako avy nivavaka izany, dia nony efa hatory aho izany, dia nony teo ambony fandriana, dia vao nikipy ny masoko an, dia nampiseho zavatra mampi varahontsana ahy ny Tompo. Ry havana, tena mampivarahontsana hoy aho. Hitako an, nasehon'ny Tompo tamiko an, ao an-davaka. Izany hoe anaty lavaka izany. Lavaka tsy hitako a ny hafarany ny habeany ilay lavaka izany. Dia hitako izany tao anatin'ilay lavaka feno olona be dia be an, mipetaka izany an amin'ny sisiny ireo lavaka izany izy ireo. Izany hoe ohatran'ny miraikitra izany amin'ilay sisin'ilay lavaka izany ireo olona maro be ireo. Dia mitovy loko amin'ny tany izany ny lokony ireo olona ireo. Hitanareo ohatran'ireny lokona fotaka ireny? Dia maro be izy ireo dia mipetapetaka daholo izany. ireo olona ireo, izany hoe miraikitra izany amin'ny sisiny ilay lavaka be izany. Dia hoatran'ny lokon'ilay lavaka izany ny lokony ireo olona ireo. Tsy fantatra intsony na lehilahy na vehivavy fa mitovy loko avokoa, dia hita izany fa tena mijaly izy ireo. Dia miezaka izany miala, miezaka izany manala ny tanany, hita mihitsy izany miezaka manala ny tanany amin'ilay miraikitra izany fa tsy mety afaka, tsy mety afaka. Naharitra be ny nampisehoin'ny Fanahy Masina tamiko an'izany zavatra izany. Dia nasehony tsara ahy mihitsy izany an, satria tena tian'ny Fanahy Masina ampahafantarina ahy tsara ry havana. Hitako mihitsy tao anatin'ny fahitana fa tena mijaly ireo olona ireo ary tsy afaka intsony miala ao amin'io lavaka io ary miezaka mafy fa tsy afaka miala intsony. Mihetsika ny tanan'izy ireo, mihetsika ny tongotra, mihetsika ny vatany, hita mihitsy hoe mandroso miverina fa tsy afaka miala fa miraikitra tanteraka amin'ny tany. Lavaka ao an-davaka izy ireo. Nony nifoha aho ny maraina dia hoy ny Fanahy Masina tamiko, Ny fiaina tsy hita tsy mety voky. Ry havana, ny fiaina tsy hita tsy mety voky. Izany hoe any amin'ny afobe izany. Amin'io fotoana io izany ahitako ny fahitana dia mijalijaly ny olona any tsy manam-pahataperana ary mbola misy foana koa ny milatsaka isaky ny tapa-segondra tompoko. Tsy voaisa ny fanahy very any amin'ny helo. Ao amin'ny bokin'ny Ohabolana ilay verset teo an, ilay nomen'ny Fanahy Masina. Andao vakintsika. Ohabolana toko fahafito amby 20 andininy faha 20. Hovakintsika izany amini anaran'i Jesosy Tompo. Ny fitoeran'ny maty sy ny tanin'ny fandringanana dia tsy mety voky. Toy izany ny mason'ny olona, tsy mety afa-poa izy. Amen. Ry havana, ny fitoeran'ny maty, hoy ny Tenin'Andriamanitra, sy ny tanin'ny fandringanana dia tsy mety voky. Zava-doza tompoko, zava-doza. Io teny io an no tian'ny Fanahy Masina ampitandremana antsika. Isa segondra tompoko dia maro ny olona very any amin'ny afobe. Maro ny mijaly. Ary nony avy eo an dia nangataka teny aho an hanamarina ny Fanahy Masina tamiko an ny amin'ny zavatra izay nasehony tamiko. Satria mila mangataka Aminy hanamarinany izay zavatra asehony. Raha Izy no mampiseho. Satria tsy maintsy izany an rehefa ao amin'i Jesosy isika. Dia nony avy eo an dia nangataka teny tamin'ny Tompo aho. Satria ilay teny teo aloha azoko an, dia Izy no niteny tamiko, ny Fanahy Masina no niteny izany an, amiko hoe ny fiaina tsy hita tsy mety voky. Fa ny teny izany namarinany azy bebe kokoa, satria manotany foana mba tsy hadiso ahy eo anatrehan'ny Tompo. Na dia efa namarininy tamin'ny teny ara. Izy miteny dia nangataka verset aho. Dia vao nanokatra ny tenin'Andriamanitra aho dia tao amin'ny Salamo faha 146. Andao ange ho jerentsika ny teny izay nomeny. Salamo faha 146, eo amin'ny andininy faha-efatra, Ny masoko no nijery. Dia hovakiko izany amini anaran'i Jesosy Tompo. Miala ny fofonainy ka miverina ho amini tany izy, ary amin'izay indrindra no ahafoana ny fikasany. Amen. Ry havana tsara ny Tompo, tsara ny Tompo. Manamarina tsara ny tenin'ny Fanahy Masina. Fa rehefa afaka ny fofonaintsika araka ny teny nomeny eto dia miverina ho amin'ny tany isika. Miverina ho amin'ny tany ny nofontsika rehefa afaka ny fofonaintsika. Rehefa afaka ny fofonaintsika. Io manambara tanteraka amin'ilay olona be dia be hitako tao an-davaka. Ry havana, very ny fanahin'izy ireo. Very any amin'ny afobe. Very any amin'ny fiainan-tsy hita araka ny tenenin'ny Tenin'Andriamanitra teo. Ry havana, ny zava-doza raha tsy mibebaka isika ka maty dia ny tenantsika, ny fanahintsika dia ho very mandrakizay any amin'ny helo. Any amin'ny helo. Izay tompoko ilay fahafatesana faharoa. Dia ny tenantsika maty ary ny fanahintsika koa maty. Maty mandrakizay. Tsisy azo ialana intsony. Tsisy azo ialana intsony. Dieny mbola velona isika tompoko dia mbola misy fanantenana. Any amin'ny bokin'ny Mpitoriteny manambara an'izany. Mpitoriteny toko fahasivy, aoka ianao no hamaky izany. Ry havana, tamin'ny ora sy fotoana nahitako ny fahitana dia mijaly any amin'ny afobe ireo olona ireo. Na amintsika amin'izao ora sy fotoana izao ara. Dia marobe no mijaly any amin'ny afobe fa tsy afaka miala intsony. Mibebaha re tompoko fa tia antsika ny Tompo. Aza atao sangisangy intsony an ny momba ny amin'ny fanahinao. Ry havana, tia antsika ny Tompo. Raha mbola tsy nandray an'i Jesosy ho Tompo sy ho Mpamonjy ny fiainanao ianao dia aza mangataka andro. Mandole eo anatrehan'i Jesosy. Mibebaha. Raiso Izy ho Tompo sy ho Mpamonjy ny fiainanao. Dia mialà amin'ny ratsy. Aza manota intsony. Mialà amin'ny fijangajangana. Mialà amin'ny fanompoan-tsampy. Mialà amin'ny fifosana. Mialà amin'ny ratsy rehetra tompoko. Fa misy anie ny afobe. Misy anie ny afobe. Ary isika ety ambony tany amin'izao ora sy fotoana izao a, dia mbola famindram-po lehibe no omen'i Tompo antsika, satria mbola velona isika. Ary aoka isika hahatsapa tsara fa vahiny isika ety, mandalo. Rehefa vita ny fiainantsika amin'izao a, dia hanomboka fiainam-baovao isika. Fiainana vaovao ary ho fiainana mandrakizay izany. Ry havana, zava-doza! Ho fiainana mandrakizay anie raha miala ety ambonin'ny tany isika e! Izao isika mbola vacances fotsiny ihany. 70 taona, 80 taona raha tahian'Andriamanitra isika. Fa aorianan'izany dia ho faty isika. Hiala ety isika ary ho any amin'ny toerana mandrakizay tsy ho hisy farany intsony ny toerana izay hovantantsika. Zeray isika ho tafiditra any an-danitra hiadana mandrakizay, mandrakizay, mandrakizay. Na zeray isika Ho any amin'ny afobe mandrakizay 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 hiaraka amin'i Satana sy ireo forongony, ary ho ampijaliany mandrakizay. Ry havana, tia antsika ny Tompo. Mibebaha, miverena amin'i Jesosy, fa mbola misy ny fotoana. Mbola misy ny fotoana. Aetreo ny nofinao. Aza miahy izao fiainana izao intsony fa manatona ianao an'i Jesosy. Hiara-hivavaka isika hamaranantsika azy. Raha ohatra handray an'i Jesosy ho Tompo sy Mpamonjy ny fiainanao ianao dia afaka ianao mandohalika any amin'izay toerana misy anao. Na oviana na oviana no henoinao izao video izao. Dia hihaino anao ny Tompo raha tena ataonao tokoa amin'ny fibebahana marina izany. Dia aorianan'izany mila ianao mitady fiangonana hanao batisa anao amin'ny rano be. Tahaka lalan'i Jesosy. Dia aorianan'izany afaka hanao batisa anao amin'ny Fanahy Masina ny Tompo. Dia mandehana manambara amin'ny olona izay fantatrao izay hitanao ny fahatsaran'i Jesosy. Satria izany no lalan'ireo Apostoly. Manambara foana ny Tompo isika. Mandra-piaviany. Ry havana, ho anao izay hibebaka, dia mibebaha tokoa amin'ny tena fibebahana marina. Aza manota intsony. Hivavaka isika tompoko. Hivavaka ho anao koa aho. Fa ataovy ihany koa ny vavakanao. Hivavaka isika tompoko hamaranantsika ny fotoana. Jesosy Tompo ô, misaotra Anao noho ny fitiavanao anay Jesosy ka nanoloranao ny tenanao teo ambony hazo fijaliana ho avotra noho ny fahotanay. Jesosy ô, zava-doza ny afobe, zava-doza ny zavatra miandry anay raha tsy mibebaka izahay. Ka indreto izahay Tompo ô, mangataka famindram-po avy Aminao. Mamelà anay Jesosy, mamindrà fo aminay Jesosy. Satria mbola misy ny fotoana Jesosy. Tompo malala ô, ho an'ireo olona izay mandohalika eo anatrehanao, mangataka famindram-po, mahatsiaro fa mpanota Jesosy a! Ka handray Anao ho Tompo sy ho Mpamonjy ny fiainany, dia aoka Ianao no hihaino azy Jesosy. Tompo malala ô hibebaka izy ireo, mangataka Aminao Jesosy mba hamela ny helony Tompo. Aoka Ianao Jesosy hamafa ny fahotany izay vitany hatramin'izay Jesosy. Tompo malala ô. Aoka ianao hihaino azy ary hanaiky azy Jesosy a! Mba ho zanakao koa izy. Ka soraty ao bokin'ny fiainana Jesosy ny anarany mba ho isan'ny zanakao koa. Jesosy Tompo ô, Ianao no hiafaranay, Ianao no hitsara anay. Any aminao no tiana hiafarana Jesosy. Ka mangataka famindrampo avy aminao. Mamelà ny helokay Jesosy. Mamindrà fo aminay Jesosy. Tompo malala ô, mivavaka ho an'ireo izay mibebaka ankehitriny aho Jesosy, izay nahatsapa Jesosy a, fa mpanota ary niverin-dalana Jesosy a, ka tsy nanaraka intsony ny lalanao. Ka anio Tompo ô, dia miverina eo aminao izy Jesosy, mibebaka eo anatrehanao. Mamindrà fo aminy Ianao Tompo. Mamelà azy Ianao Jesosy a! Amboary izy Jesosy, tano fa tsy matana Anao. Jesosy malala ô! Ny velona no mbola manana fanantenana hoy Ianao, fa ny maty tsisy fanantenana intsony. Ka mamindrà fo aminay Jesosy. Satria Ianao Tompo ô no nanolotra ny tenanao teo ambony hazofijaliana ho avotra noho ny fahotanay. Ho any amin'iza moa izay Jesosy raha tsy ho any aminao? Tompo malala ô! Kely sisa dia ho avy Ianao eny amin'ny rahona lanitra. Amboary izay Jesosy. Tano izay Jesosy fa tsy matana Anao. Satria Tompo ô raha izay ihany dia tsy matana Anao. Fa Ianao mihitsy Tompo ô no tianay hitana anay Jesosy. Tano izay Jesosy a. Amboary izay Jesosy a. Mitenena aminay foana Tompo ô. Ampalalao anay izay tokony ataonay Jesosy. Ampianaro izahay Fanahy Masina ô. Izay mibebaka aminao anio. Izay mangataka aminao anio. Ampianaro Fanahy Masina ô. Ampalalao ny tokony ataon'ny tsirairay avy. Izay mangataka aminao. Sakano Jesosy a. Izay rehetra tokony tsy mahasoa anao amin'ny fiainanay. Ok anao Tompo ô, ampitafy anay hery vaovao, ny hery ny fanahy ny faherezana avy aminao. Ampitafio izahay ny hery ny fahavononana mandrakariva. Ampitafio izahay ny hery ny fahalalana anao bebe kokoa. Omeo fo ahy ity izahay. Omeo fo ahay hahatsiaro ny hafa izahay. Omeo fo ahy ity izahay tahaka ny fitiavanao Jesosy satria Ianao dia fitiavana. Ianao ilay mandrakizay. Jesosy malala ô. Misaotra Anao, midera Anao, mankalaza Anao. Manaja Anao Jesosy. Tompo malala ô, raha misy anio hanavao ny fanoloran-tenany teo anatrehanao Jesosy a, dia aoka Ianao Tompo no hihaino azy Jesosy. Anavao ny fanoloran-tenako aho Jesosy eo anatrehanao. Inty aho Tompo ô. Manolotra indray ny tenako ho fanatitra ho Anao Jesosy a. Anao ny asanao, ankatoa Anao Jesosy, Anao izay tianao atao Jesosy. Mandra-pikipy ny masoko Jesosy. Tiako Ianao, mamiko Ianao Jesosy. Ka inty aho Jesosy a. Manolotra ny tenako Anao Tompo ô, ho fanatitra ho Anao Jesosy. Ho tempolinao Jesosy, ho masina eo anatrehanao Jesosy a, mba ahafahan'ny Fanahinao Masina, ahafahanao Jesosy a, ahafahanao Ray o, mitoetra ato anatiko, anaovanao ny asanao, ampahalalanao ny fahatsaranao, ka inty aho Tompo o, amasino aho Jesosy a, diovy aho Jesosy amin'ny rànao soa Jesosy a. Arotsay amiko indray ilay fanahy vaovao fenoy mitafotafo aho Tompo ô ka koa ianao Jesosy a ameno mitafotafo any mpanomponao tsirairay avy izay mangataka aminao koa Tompo amin'izao ora sy fotoana izao na oviana na oviana Jesosy a no anatonan'izy ireo anao Jesosy a dia aoka ianao Tompo ameno anay mitafotafo Jesosy a fenoy Jesosy a fenoy Jesosy a ny fanahy masinao izahay Avaozy Jesosy a! Ho vaovao indray ilay fanahy izay nomenao anay, fenoy Tompo ô, avaozy ny toe-panahinay araka Anao. Misaotra Jesosy a! Misaotra Tompo ô! Misaotra Ray malala ô! Dera ho Anao rery any hatramin'ny taloha indrindra sy ankehitriny ary mandrakizay doria. Voninahitra ho Anao, haja ho Anao. Mandra-patapitry ny fofonainay Jesosy dia anao izany Misandrata Tompo eran izao tontolo izao Afaho avoty Jesosy ny olonao izay mbola voafatotra Jesosy Misaotra anao Jesosy Misaotra anao Jesosy a Oka ianao Tompo atonga ny teninao any amin'ny toerana izay mbola tsy mahazo izany. Tompo malala ô, fohazy ny olonao eran-tany Jesosy, fohazy Jesosy ny zanakao eran-tany Jesosy a, satria efa kely sisa dia ho avy Ianao. Ary ok Ianao Tompo ô, no hihazona anay mandrakariva amin'ny tanan'ny fahamarinanao. Misaotra Jesosy a, mitongava haingana Tompo ô, avia Jesosy Tompo ô, fa miandry Anao izay olonao. Misaotra Tompo ô. Aleloia, Aleloia. Misaotra Ray ô. Voninahitra ho Anao rery ihany. Ry ilay Alfa sy Omega, ilay fiandohanay ary mbola fiafaranay ihany koa, satria Ianao ilay mandrakizay doria. Misaotra Ray o. Aleloia. Aleloia. Amen. Ry havana, Raha nandray an'i Jesosy ho Tompo sy Mpamonjy ny fiainanao ianao, dia anio an, dia voasoratra any an-danitra ny anaranao. Ary miarahaba anao aho toy ny rahavavy ao amin'ny Tompo ary toy ny anadahy ao amin'ny Tompo. Mahereza tompoko fa sarotra ny lalana fa mijoroa tsara fa Jesosy eo foana. Izay maharitra hatramin'ny farany ihany no vonjena. Ry havana, raha ohatra koa ianao ka nibebaka niverina amin'i Jesosy satria efa niverin-dalana ianao teo aloha, dia mijoroa tsara, mivavaha, aza mitsahatra, raiso ny teniny, mizarà amin'ny hafa dia hahery ianao. Hahery ianao raha manambara an'i Jesosy amin'ny namanao, amin'ny havanao, amin'ny olona manodidina anao. dia hahery anao. Ry havana, raha mbola misy ny fotoana dia mbola miverina eto ihany aho. Raha mbola tsy tonga Jesosy, na mbola tsy miala eto ny Ray amintsika tsirairay avy. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany, ary fiadanana ho an'ny olona izay ankasitrahany irery ihany. Amen. Veloma tompoko.